Isika moa raha ohatra hoe mijery ny zava-misy zany dia arak'ilay nambara teo hoe matroka ny tabilao raha ity 2015 ity no resahana. Za tena mbola gaga mahita ny hoe olona sahy mitsangana na mijoro. Nanao bilan ny rédaction tamin'ny antoandro ka angamba zay niteneniny rédaction tsy ho averiko intsony, fa bilan ny 2015 zany de taonany délestage, tsy fahombiazana lehibe zany. 2015 maro be ny grève tranga ary ny grève rehetrarehetra nandamoka afa-tsy nen'ny SECES, nefa zao ary sika maheno indray fa manomboka efa tsy afa-po indray hoe tsy araky ny fanarahana le zavatra omeny ny fanjakana, ny Airmad, ny Jirama, ny mpianatra, ny Fram, ny domaine sy ny sisa. 2015 taona ny insécurité, ny raran-dalo zany no mahatonga n'iny opération fahalemana. Rehefa nataondreny opération fahalemana, mitigé fandika ny fijerin'ny olona hoe mahomby sa tsy mahomby. Ty amy faraparany taona ty moa tsika de braquage, kidnapping sy ny karazany, ary ny tena manahirana anatin'le izy ny victime foana. Ny 2015 dia taona nandretan'ny Frantsay ny afo, ny rano maso ivoany nanakotabatsika teto ny teny hoe any Frantsa ny Îles Éparses. Efa fanapahana nataony Firenena Mikambana tamin'ny 1979 de hoe antsika ny tany. Misongadina be ao anatin'izao fitondrana zao trois dames de palais enjana be zao miaraka amy trois supermen. Ireo no tena mi-gouverner, de misy club an-dRajao sa club an-dRaiza sa club an-dRaiza, alao aloha zany hipetraka eo. Bilan daholo zany. Raha ekonomika reny efa niarahantsika nahita ireny fa tsy tratra tanjona ny soritana. Ny ara-tsosialy de mbola mila tantaraina ve zany hoe ohatrohatry ny ahoana ny mety fipetrapetraky ny toetoe-piainan'ny fiarahamonina? 31 voyage, 15 voyage, ny Express no niteneniny androany, 15 fivoahana tany ivelany nataon'ny filoham-pirenena, 31 miaraka amy tamin'ny herintaona, ao anatin'ny 2 taona, record. 31 voyage, inona ny somme azo? Tsika ihany mamaly any an'eritreritra any a. Vao nandeha ny fifampiaraban'ny tratry ny taona de niditra tamina adihevitra anankiray farak'izay lalina sarotra nampihitsana an'i Jean Louis Robinson tamin'ny fasafasin'ny deuxième tour ty resaka franc-maçonnerie ty, fa tamin'ny asaramanitry ny 2015 ny namoaka ny gazety anankiray hoe Le Phare qui nous guide, hoe franc-maçon. Filoham-pirenena. Tsisy mamaly zany a. Rehefa firy ny rappeler an'izany na gazety na inona tao aoriana? Tsy ny hoe naninona izy ny safidy ny Rotarien Jean Ravelonarivo. Ary nahoana tao aoriana ny Kolo Roger tsy nisy afa-tsy dimy ny minisitra nisoloana dia nitazomina le be dia be tsy nahomby. RRI bilan 2015 zao ataontsika zao a, 98% tratra tamin'ny 100 andro voalohany. Meme ny olona ohatray manompa anay ve reto? RRI faharoa, 82%. On ne change pas une équipe qui gagne. Ekipa mandresy zany ty ekipan'i Jean Ravelonarivo ty, malgré le hoe 15 andro ndriaria tany andafy tany ny filoham-pirenena sy ny prime ministre. Narary ny prime ministre zao, ny prime tsisy compte rendu mazava momba an'izany rehetrehetra zany. Ny élection communale moa de tena inona organisation namohetra. Efa misy olona lany ndray mbola nikotabain'ny Conseil d'État. Le CENI-T efa zéro résultat, tsy mba nanao bilan, tsy mba nisaotra ny fiarahamonina akory. Ary maro tam'le CENI-T lasa CENI indray. De le CENI taloha tary amin'ny tetezamita indray koa tafaverina ao anaty, de mandrafitra an'ity CENI vaovao ty, de fier tsika mianakavy fa io no entité neutre hitantana ny élection samy hafa hitranga rahampitso ravaka ampitso. Za moa de mamerina an'izay foana. Na ny fomba fifidianana ny ry zareo CENI zao reo to ara hafahafa. Raha fintinina zany, bilan politique mbola tsy foana ny instabilité politique. Instabilité politique sy politisation de l'administration, ny HVM manao an'izany. Ny économie borotsaka, sosialim-bahoaka borotsaka. Raha politika ny resahana, parade be mihitsy, réconciliation nationale teny Ivato, tafahoana ny cinq présidents, tapaka nanao sonia fa ho ravana ny andrim-panjakana samihafa. Nitifitra, tsy hitany ny farany iny, misitrika hatramin'ny FFKM mandrak'izao tsy manao compte rendu hoe inona. De nen'ny député no nataony tonga aloha d'échéance, naongany ny filoham-pirenena ary lany ny fanonganana azy. Soa ihany fa nisy ny mpiambina mahatoky, Samaritanina tsara fanahy Jean Eric Rakotoarisoa, tarika ny HCC, niaro ny seza filoham-pirenena tamin'ny magie juridique zay tsy fahita hoe inona ity, mandratsika miteny tsy voazava tsony hoe efa mba ahoana zao zany pacte de stabilité na teto amintsika ihany nisy an'izany. Betsaka zany zavatra namohitra ny tranga, de motion de censure ny premier ministre. Antenimieram-pirenena nanjakan'ny hoe Assemblée nationale, député girouette, majorité versatile, miovaova à géométrie variable. Raha tsy zany ve tsika hino hoe ry Christine no hoe handany an'io zay fa sotroinay ny kapoaka aty amin'ny farany aty. Zany daholo ny 2015 tompoko. Malety miraradraraka isaky ny tsy fantatra, isaky ny misy fanapahan-kevitra raisina. Zao mpanolotsaina manokan'ny filoham-pirenena sy ny raharaha tany Frantsa tany, milanjalanja vola be tsy fantatra hoe amin'ny ahoana, mandeha fotsiny ohatran'ny balle kabôsy. Marina ve zao filohan'ny repoblika mahavidy fiara 4 milliards 500 millions ary tsy ray faharoa? Volan'iza? Tadidio fa zany nakofona an'i Marc Ravalomanana, fangaro ny paosiny sy ny paosim-pitondrana. Vidy roplanina izy, tsy fantatro hoe volam-panjakana sa volam-paosiny sa nankaiza sa avy eo koa mbola nisy zavatra hafahafa ny vidin'ilay izy. Iza re reto mitondra antsika ireto? Ho aiza re ity Madagasikara ity? Ny orinasa moa dia vaky bal. Zao no mahavariana, alefa ny jirama, alefa ny airma dia alefa ny port. Fa ze efa nalefa tao aloha ohatran'itony Ambatovy itony milaza fa maty antoka midina ny vidin'entana dia mandroaka, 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 mandroaka. Raha ny soratana teo amin'ny tableau zany tsy ifankahitana intsony ny soratra. Fa ny fahombiazany izao fanjakana izao, mahay izy. Matiny daholo ny grevy rehetrretra. Nisy nampidiriny am-ponja aza fa tsy nimemenina ny syndicaliste namany. Hainy ny mampiasa mpitandro ny filaminana. Hainy ny manampim-bava ny olona raha ohatra mitsangana ary hainy ny miaro ny sezany. Dia mitaingin-tseza izy an, na dia sarotra moa ny teny hoe tsy hanin-tsy haninona ao amin'ny firenena fa hoe hainy ny miaro ny sezany an, na dia tsy dia be loatra aza ny zavatra omeny antsika mianakavy.